ana fifisanana. Raha samana ianao vana ianao andreo tenana koro reo aki ana fifisanana na tena tsy mafantatra mitsy ohatra ianao ianao rehefa le manakiana na rehefa mifosa olona. Mety aminao tsara mitsy mijery an'ity video andro an'ity satria izay mitsy sujetsika ary ohatra ny farany ary. Teo fa natao mifosa telefaona miresaka olona anakiray ianao ka tsy anoloanao inolina na miresaka aminazy amina tsara na miresaka aminazy amina ratsy. Izany hoe raha ny maromarina zany dia tsy mandaitra mihitsiny a ilay fomba fiteny ohatran'izao. Tsy hoe mifosa. Tsy ela olona resahanao mifosa ianao zay. Kiana indray a dia saika mba tsaratsara kely kokoa mihoatra ny fifosany. Saika tsaratsara kely iaho satria raha misy zavatra tsy mety aminao a eny amin'ny inolina dia mba afaka hoe ionio zany ianao dia efa miresaka aminazy. Zany hoe misy présence ny eo. Samy manana zesta teknika ny ahafahany manakiana moa ny olona anakiray rehefa hiditra amin'izany fanakianazany. Non, izy kosa ngeky critique constructive amin'izay mba hafahandriomana tsara ny zavatra ataondro ihany orinandy. Ahoana ndray ary nefa tamina tena critique constructive ilay resahan'le olona aminao io andeha kasy mazava izy dia hoe kiana fanatsarana. Ohatra zany hoe ampanandramana akanjo io namanao anankiray io a ka mbola ao an-trano ianareo. Raha ohatra raha misy zavatra tsy mety amin'ny akanjo ka miteny ianao dia tena manatsara zavatra tokoa satria nyevite an'iny namanao iny a mba tsy hitondrany akanjo tsy manjara eraky ny tanàna. Saingy a raha ity trangan-javatra anankiray ity kosa ny zava-miseho 50 km miala amin'ny fety io any trano namanareo asianao an'ilay kiana hoe ina kory ty ty akanjo anaovany ity ty croatsianao carnaval fa izy aleha livrerana cochon de lait eritreretsy ataovy saratsiana ny zavatra iainany iny namanao iny mandritra n'ilay fety ray manontolo a izay tsy maintsy anaovany an'iny akanjo anankiray a zay lasianao kiana iny fanontaniana mipetraka aiza ho aiza amin'izay no anatsarana zavatra. Izany amiko no atao hoe fanimbana saina. Mitovitovy amin'izany a ny fomba fiteny a mikasika ny fanakianana toebatan'olo anankiray fa resaka alohra ty fa tiako tena lasa mahatsavy mivondrambondro ka raha izao ny zava-misy a dia tena ilaina be mihitsy ny fanakianana izay ataonao. Hoay tena matavy marina akisa marina mihitsy ny zavatra tena indri afa hijery ao anatin'ny armoirako akisa fa ao zao misy karazana vatana maro isan-karazany afaka misafidianana hoe izy amin'ireo dia tonga dia mba tena indri aminao hoe tiny forma mety amiko. Ny zavatra tsy fantatra mpanakiana matsy dia hoe tsy voatery tenenao avokoa ny izay zavatra rehetra mitranga ao anatin'ny atodohanao e. Ny atona anankiray manana fitaratra io olo io any andranony. Atony faharoa mety fantany olona anara-batany a fa tsy milanao izy ampatsiahana azy a izany problemanyizany a isaky zay miony ianareo. Ena dia mody amamboarinao ry fomba fitenynao anazy a mba tsy hafahan'ilay izy a ho lasa kiana. Miajakajana ara-panabadiana mihitsy ana izy zany e. Mandehadeha mihitsy ngeke zao varitra cochon de lait anareo mitsaminao zao e. Efa manomboka manao kibokibona patron any tsika zany e. Efa tsy asaina manambara zay zavatra rehetra ho an-tsaina indray ireny olona manakiana ireny a dia eo ilay mitranga indray ilay problema anankiray a lasa mifosy izy. Ndrimana veky tsy mahita ohatra ny lasa nivondravondraka tafy zany ka lasidony. Fantany anankiray ary inona no tena tanjony ilay fifisana. Akoatrany mbola hebe rehefa tafiaraka amina akama anankiray na akama maromaro dia zara ary mba misy zavatra ho resahana. Tsara afaka mihoamonitsy ianao rehefa avy eo avy mitatasika iny. Fa ankoatr'izay a raha ohatra jerevantsika amin'ny fomba fijerin'olona matotra sy olombanona inona tena mivokatsoa azo avy amin'ny fifisana. Raha tena jerena sy dinihana mantsy dia ohatra fandaniana rora no tena be dia be indrindra aminy. Tena magaga mantsy olona tsy dia tianao matetika ny olona fisainao. Kanefa io olona tsy tianao io a resahanao foana. Olona tsy tiany izany mantsy tokony tsy manana anjara toerana kely varavety raha ho anatin'ny fiainanao. Izay ny lôjika andava. Fa misy dia tena lasa lavitra mihitsy ny delirany a fa hatramina toromaso lalina an'iny a niny olona tsy tiany sosaina iny a ny ao anatin'ny eritrerina. Ny azy ta matoronga ianao hitanao avy eo alay akanjo ny lova sidoni androany iny sady tsy manendrika anazy loatra nyfondrambondraka be izy tao anatin'ilay izy. Tenina tany foana masoko na nimba masoko andro any tontolo mihitsy niny akanjony iny. Ia koa mantsy olana anankiray ny fieritreretan'ny olona mpanakiana sy mpifosa hoe izay metimety amin'ny sainy a sy ny amin'ny masony a sy amin'ny fitondran'ny fiainany a no tokony hitondran'ny hafa koa ny fiainany. Ny afantarana olona anankiana anankiray a dia matetika fitombony amin'ity teny ity a ny fehezateniny. Hazandry an eza tena anisany tena matsiravina raha ndrindreto ambonin'ny tany. Tadio fa zoatsika voakiana no miteny anazy n'ity fehezateny ity. Andri tsy za tsy ndri ndri fa za fa andri za fa tsy ndri. Matetika ny olona mpanakiana no tsy mazaka indrindra rehefa vadika aminazy any zavatra ataony. Ataovy resaka raha zoky tena zany marina ve ny anaranjanaky ndri. Azandry tsy zany nysafidiana marina mafy kosa ny akiva tena tsy mihizan'ny mpiara-mianatra aminy veky izy rehefa lehibe eo. Ny anaran'ilay mpanakiana aminy le varibova be ana telo dimanjaro raha tsy ondri izy ao anatina lakilasy miisa olona zato dimy amy fitopolo amireo mitovy anarana aminazy daoly. Ny olo dehibe no tena spesialista amin'io resaka fanakianana io. Rectification, ny olo dehibe no tena spesialista amin'io resaka fanakianana lava reny io. Jerety fitafinareo tsy mifanaraka amin'ny kolontsaina mahamalagasy mihitsy mahamenatra. Balandy ve mienatra ary kelakely ity amin'ity fandrahana fady lafo tia fa tsy mba malala menatr'olona mihitsy matso. Miteny efa mitoko anakifiry mbola misadikaiko ohatranyireny fotana mahafaty reny ihany. Misy zavatra tsika hatra ao mitenina mpanakiana anankiray. Menatr'olona, vavan'olona, imason'olona, fa iza le olona. Olona ohatranao a mba manana
zavatra natao kianina ihany koa. Eny, na dia hitany tena somary zokizokiny anisan'ilay mpanan-kiana lava ary fa izy ilay miteny lava io ny andrano kianina kely fotsiny ataovany fomba malefaka ohatran'izao e. Atotoa miteny foana e. Kela manotavavy ity. Fa izy dia verindri fa zazakely mitovitona amindri ary ary nao sy tenitenendria ohatrany io. Fa mananjo tokony anambara ny fomba fitondranao ny fiainanao ary ve a ireo vavan'olo ireo a. Ena trolona, ireo fijerin'olo ireo a. Izany ireo olona atahorana fatratra na kiainanao. Eny tokoa ny valina. Raha ohatra hoe manao plus isambolana ireo olo ireo a etoanany kolazinao a ny fianaranjanakao a andriramahanareo a miassure ny fiainam-pitiavanao a mba ho tonga lafatra na eo amin'ny resaka ara-pitiavana na eo amin'ny resaka ara dia hoy amin'izay fotoana izay hoe mba arao ihany ny tenin'olona e. Tokony anao navokoa ireo tenin'ny mpanakiana rehetra ary arahana tsara sy andavany a ny demande explication an'izy ireo arahana pièce justificatif a amin'ny antony a nanaovana ho an'iny tatouagenao iny na ny antony a ny sarahanao a tamin'ny Bernard na ny antony tsy hanavadinao na tsy hiterahanao a fa aleonao a mandrato karriera amin'ny resaka fangalana sary na dia ilay karama atao amin'ny orinasa tontondista ary no hita tsaratsara sy ambonimbony kokoa. Raha sendra mifanohatra amin'izany kosa ka hoe mahavita tena samy rery ianao tsy mila n'izan'izy satria sambatra sy tanteraka ianao amin'ny lafim-piainanao rehetra dia hoy aho hoe tsy misy fatiantoka na ny kely ary a amin'ny tsy firarahina ny vavan'olona na ny fijerin'olona. Andramoka zaho a fa tsara miaina amin'ny fiainanao a sy mifantoka kokoa amin'ny fahasambaranao. Tsitako sy votoatikevitry ilay vidéo fa ilay olona miseho manakiana ny mpanakiana ary ny tena ohatrany olona manakiana. Fa ianao io izany tena miseho tonga lafatra tsy azo kianina mihitsy.